Tsy avy etsy moa. Ino? Tsy izay fa zao tsy afaka hiaraka aminao sasy fa nahita ty. Manao izao ia Edirant fa zaho mbo tea anao. Sady eo Masikoro baka Tserana-Vato io no itiavako anao. Le problème zokinao reo zao avao zany ty raha tsy iarahantsika. Ka le problème anie zao fa nahitako nasoloko anao, or zao tokam-po tsy ta hanjahanto zao sasy. Ka na izao moa e, izaho mahita solution afaka amiako anao. Misaraha hoy le miaraka ndraiky tsika roa. Zaho anie tena tea anao avy am-po Edirant. Le tsapako am courage sia, le tsapako courage sia, fa zao ta hana sipa raika avao, raika avao fa ampy, zao tsy ta hana sipa roa zao, eh fa tiako avao izy miaraka amiko ony, fitiavantsika fa tsy misy, fa tsy tava. Edron, zao ny tanjahanao le hanganiko mbambariko mbaroa. Ka zao moa ho aminao ao. Sao hiezaka soa tsika. Sa malaky moa, moramora avao. Ndao tsika hiresaka aloha ery. Iha io sia misy ino betsinao zao? I ampela koa zao ro mi-insiste mila lelahy hafa lefa tsy te hanao i. Sady haly teto firesahanareo. Ha! Hein? Ialana tsiny aminao re Bery fa tena nahita ampela hafa nasoloko sia. De haiko tovolahy fety anakapelako eto ampijalia ara-pitiava. Anakapelako ty koa tsy mihaino lefa tsy te hanolo. Mi-insiste fahatany avao. Big up izay mankafy MTB mandeha comédie miala zao zay rasy ty.